Tonga soa daholo ny zanagasikara mbola avy nareo resaka tafatafa momba ny olon-droa indray resatsika androany dia ny torohevitra atoloka anareo dia ataovy ohatran'ireny hoe misakafo any amin'ny restaurant ireny a ianareo anankiroa rehefa raikitra ny mitsatoka. Antony dia satria tsika zao rehefa mandeha restaurant a, mikata manao tsara be tsika, ohatrinona ny akanjo vidinao, tsy hita mihitsy hoe olona fadiranovana ianao rehefa mandeha restaurant, ataontsika hoe mandeha gastro pizza le makamaka sary tsika, zay mantsy ny zestiavantsika malagasy rehefa mandeha gastro pizza dia maka sary zaraina facebook, ataovy ohatran'izay koa rehefa miaraka amin'ny madama ialahy na miaraka amin'ny ramose ndry Manao akanjo tsara tarehy dia ilay tiako lazaina hoe mividy akanjo sexy ianareo mivady na ho an'ny lehilahy na ho an-dry mba hampanaitra ny fientananareo anankiroa aloha. Dia rehefa misakafo indray ianareo dia tsy maintsy presentable ny retraretra eo, tsy maintsy hihinana fourchette ianareo roa, antsy sy ny retraretra tsy maintsy hitsingitsingina be rehefa misakafo ary ambonin'izay ihany koa ianao tsy maintsy Eo ihany koa ilay hoe miseho hoe deba zany, manindry zany. Dia ohatr'izay ihany koa rehefa miaraka amin'ny olon-tianao ianao, ataovy ilay hoe andeha hanindry an'ity olon-tiako ity aho, tsy manery no tiako lazaina fa omenao ilay fahafaham-po mahafinaritra ho an'ny olon-tianao. Eo ihany koa ilay hoe rehefa hisakafo izao isika, tsy tonga isika dia commande vary be, tsy izay, mbola mi-commande rano aloha. Mbola mi-commande ranom-boankazo kely aloha, dia mbola miresadresaka mitafatafa amin'ny namana eo. Iny izany ilay préliminaire ataonareo mivady ao. Folo minitra raha haingana indrindra. Dia ohatr'izay ihany koa ilay préliminaire mba ampiana tsirotsiron-tsakafo kely, mitavatava kely, mitsikakakaka kely. Dia ohatr'izay ihany koa nareo mivady eo mifanaikitra, mifampikapoka, mifanongo, mifampisitositona, mifampibadabada, mifanotsakotsana. Eo ihany koa afaka mimasta ianareo anankiroa. Rehefa vita ny sakafo mandritra izay folo minitra izay dia tsy maintsy hiroso amin'ny sakafo fihinanana vary be sy laoka be sakafo matsiro nareo anankiroa dia eto amin'izay izany ilay mitsatoka. Eo amin'izay ianareo roa no mifanoro avy eo satria raha tsy misy izay fifanoroana izay dia lasa mandeha ila ilay fiarahanareo anankiroa dia tsisy fahafinaretana. Ho an'ny vehivavy, ho an'ny lehilahy aza mifanaratsy na mifanambany fa miezaha mifanoro ianareo anankiroa. Mialohan'ny iarahanareo anankiroa dia mifanoro hoe izao avy ny ataontsika mitsangana, mipetraka, misopira na atao ambony atao eny ambany atao izay mahafinaritra anareo anankiroa dia ao anatin'izay amin'izay ianareo anankiroa manao ireo karazana fihetsika sy tianareo atao manodidina izay fiarahana izay. Ary jereo tsara, ampio feo. Isika rehefa misakafo isika dia milenda somary mikipy kely, tena matsiro izany sakafo izany, tena mahafinaritra be. Dia ohatr'izay ihany koa ianao rehefa miaraka amin'ny vadinao, ataovy matsiro be ohatran'izay, hay tsara be lesy izany an, hay atao ohatran'izay mihitsy akia piso a, hay ilay ohatr'izao mihitsy lesy no tena mahafinaritra be mihitsy izany, tohizo ihany akia piso a, ohatr'izao indray lesy no nataon'elah. Mba hampiana izay fihetsika mahafinaritra izay, ilay feofeo mahafinaritra izay. Tsara ihany koa manao fie- mamoaka feo ny lehilahy, tian'ny vehivavy ny mihaino lehilahy ilay mamoaka feo, dia mba ampiana ihany koa ilay izy. Rehefa mifanentana sy mifameno ohatr'izay ianareo anankiroa dia samy mahazo fahafinaretana ny andaniny sy ny ankilany. Amin'ny farany, manome pourboire ho an'ireo mpiserveur, mpiservy, ireo mpanolotra sakafo ianareo. Dia inona indray izany atao? Rehefa vita indray ny ataonareo anankiroa, tsy tonga dia mitsangana mandeha mandry ny vehivavy madikidiky, ny lehilahy koa tonga dia rendrika be. Tsy izay no atao, mijanona 15 minitra aloha ianareo anankiroa, izy izany ilay pourboire nomenareo an'ny mpandroso sakafo teo. Dia hifampiresaka kely, nanahoana akia izy teo piso? Dia ahoana ndraiky no tokony ataontsika amin'ny manaraka? Hay, tena aleo mihitsy aloha maka position tsara be mihitsy amin'ny manaraka toy isika ataontsika mbola tsara noho ilay androany iny atao. Izay. Hitanareo? Mifameno ianareo roa amin'izay fotoana izay. Ny lehilahy tsy mandany andro mandeha mitady ary ambadika ary, madama ihany koa nahazo fafiny dia eo, raikitra foana nareo anankiroa. Dia izay. Aza menatra, aza matahotra, mifampihaino, mifameno, mahazo fahafinaretana tsara nareo roa amin'izay fotoana izay. Mazotoa!